Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 16 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 17 desambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Iangaviana ny mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka mba ho malina hatrany na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 1,5 metatra amin'ny ankapobeny. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,4 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny morontsiraka rehefa manomboka ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra amin'ny ankapobeny. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,8 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hisy orana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany avaratra, izay mety harahi-kotroka hatrany. Ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hisy oram-baratra ny alina ka hitohy hatramin'ny maraina. Ho avy avaratra na andrefana ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanoram-baratra ny maraina fa ho maina kosa ny atoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanoram-baratra ny any atsimon'ny Nosy Be, ho maina kosa ny any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra.